Salama daholo e! Androany aho zany hamaly fanontaniana vitsivitsy izay nipetraka nandritry ny volana maromaro na aman-taonany akory ary. Manitikitika ny sasany hoe i Koto ve zany hitsoda an'i Madagasikara? Hilevina any an-dafy ve an? Ahoana ny eritreritr'i Koto mikasika ny tsipaipaika ataon'ny olona any Nosy Benala amin'ny fanamboaran-dalana? Inona mba ataon'i Koto a? Fanontaniana manitikitika, be dia be ny mametraka an'ilay fanontaniana, dia aleo zany a ho valiako androany a, dia miandry ny fanehoan-kevitry ny rehetra koa hoe ahoana fomba fijeriny amin'izany hoe toeram-piaviana sy ny tanindrazana, latsahan-tavony a, manana obligation ve sa tsia, zay zany a no ho resahako androany. Ho an'ireo izay inona moa zany mieritreritra mieritreritra fa tena hoe marary an'i Koto a le tsy afaka mody an'i Madagasikara ary mahagaga mahagaga koa hoe fa maninona moa Koto tsy afaka mody an'i Madagasikara sûr à 100% zareo fa hoe hoe voasambotra Koto fa mody an'i Madagasikara satria nahoana? Manao Facebook ve? Facebook ve zany a de sûr le gasy a fa ho samboriny Koto manao Facebook. Koto tsy nanao heloka tsy nanao niniana tany. De faly ery a, faly ery a ny olona manohana ny fitondrana sy ny olona tsy mirevy an'i Koto hoe hoe elah raha tsy afaka mody nefa de efa zavatra tsy fantany a de fa ny demokrasia ao amin'ny fireneny mihitsy a tsisy tsony. Tsy fantany akory hoe ianjadian'ny didy jadona izy an, tsy manana zo hiteny an, tsy manana zo hitaraina an, tsy manana zo hivezivezy an, tsy manana zo haneho hevitra. Zany ny zavatra iainany le gasy any an, de mbola misy faly amzay zavatra zay. Faly, faly be zareo hoe hoe nafaty lala tsy afaka mody ka, ah miseho miseho mahay vava loatra amin'ny facebook. Tsy fantany. Fa ny droit-ny, droit-ny, droit de l'homme, droit de l'homme zany an, liberté d'expression a, liberté de mouvement, indrindra indrindra fa justice, raha ohatra olona tsy nanao ratsy, tsy nanao heloka, tsy nanao n'inon'inona fa miteny fotsiny am facebook aty amin'ny 14 mille kilomètre, miteny fotsiny am facebook a, zay no samborina, Grave be zany. Grave be zany fa tsy fantatra, tsy takatry ny atidohan le olona bado, le olona vendrana, tsy takany zany. Satriny an, satriny zany de tena hoe, hoe satria tsy tanty le zavatra resahako eto. Nefa zavatra resahako eto ange zavatra marina e. Lazainy fa manambanimbany gasy, manambanimbany gasy, le gasy ampaladian'izao tontolo izao, vodiny amin'izao tontolo izao an, amin'ny fandrosoana amin'ny lafiny rehetra rehetra. De mbola ambanina amin'inona moa le gasy? Le arrogance zany an, tena ratsy fipetraka loatra le arrogance le gasy. Mbola mieritreritra ny gasy fa tena ambony be, mieritreritra ny gasy fa mbola tay amin'ny amany. Nefa de tena miforetaka amin'ny tany ange nareo io e. Miforetaka amin'ny tany Madagascar e. Na i Comores ara, Comores ara, man, ino moa zany manindry ny gasy, mi-ridiculiser ny gasy Comores io akaiky io. Firenena tsisy n'inona ao Comores, tsisy harena an-kibon'ny tany ao, fambolena tsy mamokatra ao, tsisy industrie ao, tsisy n'inon'inona fa Comores no mi-ridiculiser ny gasy, mi-ridiculiser ny filohantsika. Dia mbola mieritreritra ny gasy fa tena ambony be. Ka tsy valam-pariko zavatra izay fa le hoe be dia be mifaly hoe koa tsy afaka mody à Madagascar. Fa Azavaiko androany. Ary misy koa miteny hoe efa ianao nga tsy maneritreritra ny hody any na hanao vakansy any. Tamin'ny 2014 aho no azo lazaina hoe tany farany. Niverina tany aho tamin'ny 2017 aho. Hamonjy mariazy fotsiny tany Mangily niverenako tany. Fa za tamin'ny 2014 efa nieritreritra tsy ho any Madagasikara. Ny Facebook-ny koa tonga mety 2020 angambany, 2020 teo na 2019 ah, tsy hoe noho le Facebook-n'i Koto no tsy andehanan'i Koto any, no tsy afahan'i Koto miverina any fa i Koto efa nieritreritra mihitsy hanao vakansy any intsony. Azavaiko, azavaiko tamin'ny 2014, tamin'ny 2014 aho nandeha tany Madagascar de nomen'ny zokinay fiara quatre quatre de nomeny villa io villa io ao Moramanga no misy an'izy io de. Jereo aho eo amin'ilay sary a, fa triste. Zao le eritreriko ao Moramanga, le toetr'andro ao Moramanga. Villa be firy tsy haiko, folo angamba chambre ao a, za rery mipetraka tao. De ny olana de zao, le mankany Madagascar ianao de inona moa zavatra azonao atao? Inona zavatra azonao atao? Tamin'io fotoana io an, na isan'andro ara zany an, mahazo sipa foana, mahazo sipa foana, za manana quatre quatre, aiza moa le quatre quatre? Aiza moa le quatre quatre? Ty. Io quatre quatre io an, ny nomen'ny zokinay à la disposition quoi, villa à la disposition, fa tsy nasakana ny inona moa zany an, ny ennui an, tsy nasakana ny leo tanteraka nandeha tany. Satria sipa isan'andro raha maka sipa folo ary isan'andro mahazo sipa. Fa tsy amin'izany intsony aho zany e. Tsy amin'izany revina sipa zany an. Tsy amin'izany revina toaka hiaraka amin'ny kofy bois zany an. Tsy amin'izany intsony. Eo indrindra le problème. Ho an'ny bandy tanora angambany na tsy haiko na bandy mbola tsy ampy revy, mbola tsy tofoka an'le fiainana efa efa 30 taona, 40 taona mbola tsy tofoka revy an. De mahafinaritra azy mankany Madagascar mihinana masque maskita eny amin'ny bord an, de miaraka amin'ny sipa, de mamely sipa ohatr'izany. Za tamin'io fotoana io an, misy villa. Ary tena nazaka sipa maro, sasany avy any Toamasina, sasany avy any Antananarivo a, hoentiko ao a, ohatr'izany. Fa leo aho, leo aho zany hoe, hoe sipa foana isan'andro a, tsisy niniana. Ao Moramanga, amin'ny dimy hariva dia efa tsisy zavatra azo raisina ao, ao Moramanga. Amin'ny dimy hariva. Dia hivoaka anao amin'ny andro alina ao Moramanga, dia inona no ataonao? Andeha hanao karaoke. Any amin'ny karaoke ao Moramanga, tsy le sipa le le inona moa zany? Tsaratsara fiainana reny, sipa hoe kotikotiana reny no hitanao any amin'ny karaoke fa matetika makorelina ny any amin'ny karaoke a, na sipa miaraka amin'ny bandy a. Dia mandeha karaoke dia tsy hitako mihitsy, tsy hitako mihitsy zany a. Dia avy eo aho leo leoleo kely eo aho dia mankany Toamasina. Raisiko ny fiara dia mankany Toamasina, tonga any Toamasina mandeha bord, mandeha boite, tsy hitako. Dia miakatra Antananarivo aho dia tsy hitako mihitsy aho, dia leo tanteraka aho zany an, satria ny tsara fantatra indrindra fa ny ray aman-dreniko efa efa tsy eo intsony an, manana rahalahy sy anabavy aho fa ireny olona ireny manana ny fiainany. Dia enao an mandeha any aminazy any mety hoe sabotsy tsy miasa dia miaraka misakafo eo dia ny après midi mifandany eo misotrosotro an dia vita amizay eh dia miverina alakazy enao enao irery afaka mahazo namana feno ao an anatin'le trano an hisotro toaka hamely sipa fa tsy mi-interesse anah tsony zany dia no miaraka amin'ny namana hoe mahafinaritra indray mandeha zany ohatra hoe nankany Tuléar nankany Tuléar Ohatr'izany. Fa rehefa vita io an, dia tsy hitako intsony. Fa en tout cas ny zavatra sûr anatin'ny iray volana tany aho dia tena s'ennuyer. Dia niteny aho hoe tsy hiverina aty intsony ry zareo a. Ialana tsiny aminareo havana fa tena tsy hiverina aty intsony. Taonataona maromaro angambany vao hiverina any. Ka zay le izy. Eritreretin'ny sasany hoe aa malahelo be Koto fa ny any nahafatiny. Fa tamin'izany fotoana izany an, Any Nosy Benary, mbola azo nandehanana quatre quatre. Ny Sampagnina nandeha tany, nandeha tany Nosy Benary. Io, io quatre quatre io, tamin'ny tamin'ny 2014. Dia nandeha tany Nosy Benary, zao Nosy Benary zany. Fa zavatra tsy fantatrareo angambany, hoa Nosy Benary zany an, anatin'ny roa andro ianao hoa Dia leo tanteraka. Leo tanteraka. Ny olona efa mipetraka any dia efa mazatra an-dry zareo hoe manokatra fivarotana dia miresadresaka fivarotana eo an, misotrosotro kafe eo an, misotro toaka gasy eo an, dia mety aminy mety aminy izany. Ny électricité any Nosy Benala adiny efatra ihany dia vita. Izany hoe tsisy télé izany jerevanao any an, tsisy restaurant izany amin'ny hariva, tsisy karaoke any an, tsisy ninininona mihitsy. Lasa adala. Anatin'ny iray andro aho Nosy Benala mihodina mihodina satria io Nosy Benala io io izy a zao de tsisy tsisy n'inona azonao atao mihitsy Nosy Benala fa zany hoe amangiavana de manao fety a mividy mamono kisoa de manao fety a de zay de zay ve zany no elako avy aty 14 mille kilomètre andeha ao Nosy Benala. Zay nge le le fanontaniana mipetraka e. Zay refa tena mipetraka hoe hoe lery a inona moa zany a tsy afaka mankany Madagascar zao sy zao de heveriny sasany fa tena malahelo be fa efa tsy efa niomana tsy ho any aho hatramin'ny 2014. 2017 aho nandeha nakany aho namonjy mariazy fotsiny de avadiko ato amin'ny pejy Nosy Benala. Ohatr'izao ilay Nosy Benala. Ohatr'izao nge e, ohatr'izao nge ny iainanao any Nosy Benala e. Lasa nge le biazina. Omena soa ve za? Ohatra za zany amin'ny décembre io manana valo andro, manana valo andro zay ny ambin'ny vakansako. De omena soa ve za hoe hamonjy le anniversaire ny ankizy any Los Angeles? De misy gasy koa mi-inviter anah any any Berkeley. De amin'ny réveillon hanao réveillon any Malibu Village, any plage Malibu Village. De hisafidy ve za satria hoe toerana niaviana io a, de andeha ho any Nosy Benala. Amin'izao fotoana izao any Nosy Benala eh, ohatr'izao, ohatr'izao ny tanàna Nosy Benala ohatr'izao. Lalana moa zany efa tsy tenenina intsony fa fantatrareo ahoana pire lalana Nosy Benala ny ratsy indrindra eran'i Madagasikara. Ohatr'izao ny lalana any. Efa tsy tonga ny quatre quatre intsony any fa taxi moto. Taxi moto hoa, ianao afara moto no tena momoka tena inona moa zany? Tapitra ny ainao vao tonga any Nosy Benala. Asa roa andro, roa andro maninjitra, lalana 71 kilomètre. Ka zao ve ry reto no atakaloko hoe za manana possibilité eto zany hoe hoe andeha ho any New York amin'ny décembre io, ho any Grèce amin'ny décembre io, ho any Vietnam, ho any zay tiako rehetraretra. Za manam-bola amin'izany, zay tiako rehetraretra. Satria ny karama aty Suisse ahafahana manao an'izany. De hisafidy any andeha ho any. Anatin'ny telo andro zany aleha, telo andro retour a. Miala avy aty mbola tsy haiko, misy escale any Kenya, misy escale any Addis Abeba, escale any any Istanbul. De voyage fotsiny avy aty mankany Madagascar any Ivato a, efa indray andro. Ah, tonga Ivato mbola merde amin'ny douane sy ny tout et tout, tsy haina voasambotra, tsy haina anaovana enquête any, de herinandro manao enquête fotsiny any. Hoe inona soratalahy tamin'ny Facebook? Hifanamerde amin'izany ve ny andaniako ny fiainako? Ry zareo mieritreritra fa malahelo koa tsy maha tsy makany. Anontaniana inona soratalahy tamin'ny Facebook? Naninona no lazain'lah fa tapaka ny pont ary ary ny anona ary? Hitanao le le zavatra le resaka le resaka vendrana be, vendrana be. Zany ny antso ny akanin'ny maramilanao any de hoentina any Fiadanana anaovana hanao akety, akety telo andro efatr'andro. Satria ianao nanoratra tamin'ny Facebook hoe hoe tsy haiko hoe tsy vitan'ny Andry Rajoelina akory kay le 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 pont ary, izay no teneninao. Na miteny hoe mifohaza ma ry Malagasy de zay herinandro ankety zay miakatra parquet amin'izay zavatra izay. Sauvage loatra e, sauvage loatra fa nareo tsy mahatsapa hoe sauvage loatra zany. Zao, zao ny niainana any, de anatin'ny firy andro nareo hoa, ho anareo izay nahita fivoarana, no afaka hipetraka amizao hoa, anatin'ny firy andro, tsisy télé, internet tout pourri, raha hanao internet no andehanana any, hanao facebook, inona no andehanana any, tsisy fialamboly ao, tsisy ninininona ao, tsisy ninininona ao, na karaoke ary tsisy. Ah, fa de makany zany de hoe ah tanàna niaviana io ah, de makany ah, de miarahaba ny cousin sy retraretra, de mamono kisoa, de mamono akoho, de misakafo, de zay, zay ana ny daniana, nefa ohatrinona, ny gasy mipetraka aty andafy mahafantatra hoe ohatrinona zany makany Madagascar zany, ohatrinona. Ny billet d'avion lafo indrindra eran'izao tontolo izao, lafo indrindra. Makany Madagascar anao ah, tsy afaka mandeha tanam-polo. Aty aloha na mandeha maka hotel ianao any Ukraine, tsy tsy Ukraine ataontsika hoe any Odessa, maka hotel cinq étoiles ianao a, vola daholo ny rehetra, tsy voatery hisy vola ny aty am-paosinao aty fa payer-nao ny hotel, pension complète, vita. Any Madagascar tsy maintsy vola be no entinao any ankoatra ny billet fa lafo be. Ah. Manofa tômôbile anao any tsy haiko 800 mille par jour na un million 200 mille par jour. De lasa amizay a, rehefa tonga amin'ny havana ianao a, de anao mandoa rehetrarehetra io, sakafo rehetrarehetra, ny revy rehetrarehetra, tonga eo daholo koa ny olona hoe aa i tokony didiana i anona, marary koa dadatoa, aa inona moa zany tsy hanao collage zanak'i anona, de etsy daholo daholo zany, tsy hoe malaina a, tsy hoe malaina an'izay zavatra izay, fa tsy izay ny andehanana any, hanao vakansy dia any a, de hi-regler ny problème-ny rehetrarehetra, de zany ve de hampazoto ho akany? De de resaka hoe hoe misy tsipaipaka ataon'ny ny Anosibenala hanao ny lalana. Ahoana ny eritreritr'i Koto? De tsy haiko izay tokony atao satria moa ve rehefa avy Anosibenala de manana obligation morale tsy maintsy hanao hanao tsipaipaka hanamboarana lalana Anosibenala? Zay ny fanontaniana mipetraka. Fa maninona moa zany no ny gasy no regionaliste? Hoe hoe satria za fiaviako ary, satria za fiaviako ary, tsy mba misy mihitsy ve zany solidarité hoe samy gasy tsika, mampalahelo le le fiainan'olona any Mada- any Anosy Benala, mampalahelo amin'ny lalana mijaly, ka tsy anjaran'ny gasy rehetra rehetra ve nanao tsipaipaka andao ampiana ry zareo Anosy Benala. Fa maninona hoe i Koto any Suisse vao mivoaka le tsipaipaka de any Suisse i Lily, Lily zany zanaka ampielezan'i Nosy Benala zany Lily any io, any io Lily a, de Lily no tokony handoa vola ary. De reo zany le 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 inona moa zany le tsy haiko zany régionaliste, régionalisme Madagascar, jerenareo amizany. Fa maninona i Koto any Suisse any ambadika any manao ny anana no tsy maintsy handoa vola tsipaipaka ny lalana ary. Satria ny gasy any mieritreritra hoe satria lah avy Antsirabe, avy any Betafo lah de Betafo any ny andraikitra lah. Io ihany no manahirana lah fa tsy miasa saina mihitsy hoe samy gasy iray tanindrazana. Tsy mieritreritra an'izany mihitsy. De zay mieritreritra hoe hoe fa maninona moa zany za? De any aloha tsy anjaran'ny mponina Nosy Benala namboatra an'io satria misy vola ny inona moa zany ny volam-panjakana mandeha mankaiza. Ary tsisy resaka droit humain a, tsy manana lalana mihitsy a i enclaver a toerana anakiray a ny fanjakana. Hoe misy toerana fivondronam-pokontany a coupé du monde tsisy lalana. De volamena 50 kilos ny aondrana ary, 73 kilos aondrana ary, bois zéro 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 ny aondrana ary. De ny karamako zany na ny volako aty zany anamboarana lalana Nosy Benala. Zay nge le izy e! Zay nge le izy e! Be dia be ny manome tsiny anah amizany hoe manino lery tsy mandray anjara, za aloha tsy hoe tsy hiteny hoe tsy handray anjara fa mametraka fanontaniana fotsiny aho hoe hoe tokony handray anjara ve am fanamboaran-dalana? Ary io tsipaipaika io, inona moa vitan'io tsipaipaika io anamboarana lalana, lalana tena efa tena tsisy raisina ohatran'io, ohatrinona ny azo amizany? Cent millions? Deux cent millions? Hahavita inona ny bulldozer? Fa zany hoe tsy maintsy atao satria hoe zay le revy amin'ny tanàna. Le izy koa mety appel à l'aide amin'ny fanjakana hoe jereo ary zay fa mba miezaka. Zay angamba le izy. De anjaran'le vahoaka zany zany no mitaraina amin'ny fitondram-panjakana, fitondram-panjakana hiasa ny petrahany eo. Karamaina izy nanao ny asa nanao an'io lalana io. Volam-panjakana nampiasaina eo. De maninona moa zany le le vahoaka no mandaty hoe mba amboarina lalana. Zay zay efa maka vola zay anamboarana ny lalana. Le principe mihitsy a no tsy mba d'accord anah fa zay le fandehan'le izy. Aleo ajanona eto le vidéo aloha. Serasera daholo.